Maranantsika ny fotoana amin'ity hariva ity dia ny fanatanjahantena ho an'ny daholobe izay miatrika fifanana tetsy amin'ny AMS izy ireo mandritra ny roa herinandro. Mitanjana dia mba hiangan'ny fanatanjahantena ifotony ary andraisan'ny daholobe anjara izay indrindra nanomezana fifanana ho an'ireto mpiofana ireto. Mpiofana miisa 3 ho lasa mpampiofana fanatanjahantena ho an'ny daholobe na ny sport pour tous no omen'ny ANS Académie Nationale des Sports Etsy-Apefilo fiofanana mandritra ny roa herinandro. Ireto mpiofana ireto dia hiasa eny anivon'ny faritra sy ny distrika ary anome fiofanana indray ireo mpitantana fanatanjahantena eny amin'ny toerana misy azy tsirairay avy. Ao anatin'ny programan'ny Académie Nationale des Sports zany zao fampiofanana zay manomboka zao zany anatin'ilay ataontsika hoe sport pour tous zany. Ireo zany dia ampiofana ny atao animateur ny sport pour tous any amin'ny faritra sy any amin'ny ataontsika hoe any amin'ny fokotany moa zany. Ireo olo reo zany zao dia nitsongaina manokana amin'ity andiany voalohany ity satria mbola avy manaraka dia olona avy any amin'ny faritra aloha izy ireo zany dia faritra manodidina moa zany nangalana an'izy ireo faritra Nalamanga, Otmatsiatra, Atsinanana, Nalanjirofo, Vakinakaratra dia eo koa zany ny Anosy sy Iorombe. Misy koa zany ny avy aty amin'ny ministère central zany avy any amin'ny direction sport pour tous direction ny loisir jeunesse et loisir dia misy koa zany ny avy amin'ny fédération Madaspida. Io zany dia efa anatin'ny texte mihitsy io hoe ny Madaspida anatanteraka n'ilay fanatanterahana n'ilay teo fanatanjahantena ho an'ny rehetra dia manana contrat amin'ny ANS. Ny ANS zany ampiofana an'ireo olona reo zany hiparitaka anatanteraka n'ilay programme lehibe hoe fanatanjahantena ho an'ny rehetra dia manomboka zao zany ireo olona reo manatanteraka zay fampiofana zay. Inona zany le fiofanana tena omena azy isa taranja ve sa ohatrotry ny ahoana zany le fiofanana omena an'zareo? Zany hoe amin'ny formateur zany dia nomena an'zareo zany ny lafiny rehetrarehetra ary mpampiofana eo amin'ny 3 zany no mandray tanana ny fampiofanana an'zareo reto dia moa ny lafiny fifehezana ireo document international zany mikasika fa inona moa zany CIO zany satria tamin'ny 1983 zany no mipetraka atao anatin'ny CIO le commission sport pour tous dia zany hoe zavatra efa tsy vaovao zany io eran-tany fa tsika Madagasikara no manaraka an'izay. Faharoa ireo texte rehetrarehetra mifehiny sport pour tous dia mazava anatin'izay moa zany ny premier secours zany hoe fahaizana manokana ny fifehezana n'ireo lalàna eo anatrehany fanaovana ny fanatanjahantena satria fantatsika tsara fa tsy maintsy misy ny sarapetoana, misy ny fahaizana n'ireo taranja zay tsy maintsy ampitaina n'ireo animateur na sport pour tous dia fantatsika tsara fa misy an'ireo le etsika zay efa misy isaky ny mahafaritra tsirairay avy ny atao hoe sport traditionnel dia ireo zany anisan'ny hotrandrahana koa zany akoatran'ny sport collectif zay efa misy efa fantatsika tsara dia daholo ny football, basket sy ny sisa rehetrarehetra, sport individuel, lomano, ny aiady, ny dia sy ny sisa rehetrarehetra dia isa-paritra zany manana maiza azy ny faritra malagasy dia ireo zany hotrandrahana ihany koa. Ary anisan'izany zao ny taranja zay hitantsika amin'izao fotoana zao ny fametrapetrahana ny atao sport de combat zany ho an'ny rehetra dia fantatsika tsara fa manana ny maiza azy ny malagasy amin'ny ataontsika hoe moraingy sy ny toranga zay anisan'ny hotrandrahana sy ho apetraka ny ifihezana anazy mba atao fitaovana fanabeazana zany amin'izao fotoana zao. Araka izany dia taranja maromaro no nanofanana azy ireo ka isan'izany ny taranja basketball. Satria tsy vitan'ilay arbitre sady hamonoatra fedy marika fa izy mijery aminy tsy vitan'izay fa aleo zany misy olona koa hofanitsika. Ny talehan'ny ANS Andriamatoa Ranaivo Jean Patrice kosa no nizara ny traikevany mikasika ny aiady. Ny tanjana dia ny ampandroso ny fanatanjahantena eny fotony.
dia iny fanadadiny ihany koa tompoko lasy tompoko vavy no mamarana ny fiarahantsika amin'ny ity hariva ity sorana betsaka ianao tany tokantrano tany nanaraka ny fandaharana hatramin'ny farany sorana ihany koa ireo namana teknisianina miara-miasa tamin'ity tontolo andro ity dia izay no mahasakazonao roa sy tompoko lasy tompoko vavy dia mandeha fotoana manao indray amin'ny herin'ny toy izao veloma tompoko